Manoloana ny zava-nitranga tany Vatomandry dia ny fihinanana fanona sokajranomasina nampidoza izay nahafatesana olona maro. Ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jiona dia miezaka hatrany manentana ny rehetra mba hitandrina sy tsy hihinana itony karazana hazan-dranomasina itony. Ireny moa dia sady voarara ny lalàna ny fihazana azy ireny ary mbola miteradoza ihany koa ny fihinanana azy. Andeha ho arahantsika ny fanadihadiana Jemima Radaniel sy Tsirako Toarson. Ho amafisina ny fanentanana indrindra fa hoan'ny any fotony eny amin'ireo sisin-dranomasina eto Madagasikara mikasika ny tsy tokony hihazana ireo hazan-dranomasina izay voararan'ny lalàna ny fihazana sy ny fihinanana azy, satria hakoatra ny mahabiby voarara azy ireo dia miteradoza ihany koa ny fihinanana azy tahaka ny tranga tany Vatomandry izay namoizana ainam-piraitanin-drazana maro. Ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jiona dia nanamafa ho amafisina sy ho jerena ny paikady entina amitana ny fanentanana ary entanina ihany koa ireo olona mahita olona mihaza izany mba hampandreny manam-pahefana. Mampalahelo koa moa ny zava-nitranga tamin'ireny Vatomandry eny dia ino atao hoana fa dia izay ny anjarany angamba fa io moa zavatra efa nirarany fanjakana efa hatramin'izay io fanjonoana fano zany sy ny fihinanana azy tsy azo atao fa io moa tsy miara-taitra amin'izay daholo ny olona rehetra indrindra moa ny pêcheur rehetra fa mampalahelo fotsiny le olona efa mahafantatra an'izay nefa mbola mihinana ihany fa ministera moa hatramin'izay efa misy foana vao mafana ny andro a dia misy foana ny affichage misy ny radio mandefa zavatra amin'ny radio zany a manentana ny olona mba tsy akanle izy anjona fa io tsy voasakana moa le olona ka dia ino moa zava-nitranga fa dia somary mampalahelo le izy efa moa io tsy atao hoe inona mahataitra tsony zay zavatra zay fa dia anjara ministera moa fanjakana manao an'izay sensibilisation zay a amin'ny trezone cotera zany io zany misy foana isantaona vao manomboka mafana ny andro dia efa manao an'io foana ary zao zany vao manomboka io zavatra io zany any zona any efa misy io zavatra io ka dia manentana antsika rehetra aza mba mihinana nyreny zavatra reny tsony a mba tandremo le izy raha mba mahita anareo hoe mahatratra anareo olona mivarotra fa nyteneno amin'ny fanjakana fa tena mampididoza io. Raha tsy ahivina dia natratra folo ireo olona maty noho ny fihinanana sokadranomasina na fano izay nisy poizina tao Vatomandry. Akoatra ireo dia mbola nisy ihany koa ireo mbola manaraka fitsaboana noho izay fihinanana sokadranomasina izay.